Teraka efatr'andro aho matin-dreniko a, ndraiko a talohan'izay dia efa niala andraikitra tamiko. Za tokana tsy misy raitapo a, ndrenibeako no nitaizahako a. Za kilasy fahenina niala tamin'ny fianarana, zany hoe kilasy de sixième zany. Avy eo karaha manatsaka rano a, dia nanomboka tamin'iza 7 ambin'ny folo taona nanomboka mivarotra nandehandeha ka Capigeon nandehandeha tany Tamatavy. Zay fa nefa ratsy io avy any ambanivohitra, nanomboka tany ampianarana mihitsy mba nananeritreritra hoe te hianana zany orinasa zany a. De nisy mpanao gazety mirotertra zay mba taitra kely tamin'le produit hoe vita malagasy zany. De niproposé tamiko ihany koa izy hoe misy concours a, vonona ve ianao, firenena 2 ambin'ny folo a tafiakatra finale tamin'ny concours. De zany hoe tsika malagasy no nahazo larana voalohany tao anatin'le izy. De solotena zany fiombonana tao anatin'le izy. De tao anatin'izay a nandresy, de tsy nijanona tamin'ny fandresena iny fa na izany ara nefa misy ny olana maro hafa, de tsy nijanona tamin'iny fa mila manatsara foana zany tao anatin'le izy. Ny orinasa fiombonana dia mamokatra vokatra produit alimentaire ambolen'ny tatsaha malagasy. Ny antony io a de arak'izay miombona zay le izy, fiombonana tiana iombona ny vokatra malagasy rehetra, na avy any farany antsinanana na avy any amin'ny farany avaratra. De anatin'izay ihany koa tia manana vina sy eritreritra hoe mba tiana iombona ny Madagasikara koa le vokatra, de tiana aoriana zany mba hoe zany hoe tanjona zany hoe tanjona ny ariana mba hoe mba iombonana zao ny firenena hafa ihany koa zany le vokatra. Ny olana aloha voalohany indrindra araky ny teny zay hoe tsy de misy fahaizana tamin'izany a, de somary misy ny olana ara-pitantanana, olana ara-bola satria ny vola koa ao anatin'izay mety hoe hozatry ny orinasa ihany koa ngamba filazana azy. De nefa tao anatin'izay mihindrana vola ianao a banky tsy mahazo satria tsisy miantoka. De rehefa tsisy miantoka de tsy maintsy ianao a miezaka ianao a miainga mikely sy ampilatananao zany hoe miainga mikely tena faran'izay kely tsisy mihitsy zany. De tao anatin'izay koa olana raha toerana, de rehefa tsisy ny toerana de tsy maintsy ny client no tediaviko resaka restaurant sy ny maro hafa zany. Zavatra napetrako tataoniko zany tsy haiko amin'ny olona hafa fa amiko le izy a hoe rehefa misy ny olana de mety hoe misy koa ny vaholana hoe misy fiteniko zay hoe ny olana tsy maintsy misy a fa ny olana koa tsy maintsy vaova misy teny ohatr'izay nefa ao anatin'izay nefany a tsy hoe koa hoe efa lavo rary na ohatr'izay fa misy ihany ny tsy fahatomombanana kely ao anatin'le izy. Ny vina ho an'ny fiombonana voalohany indrindra aloha tsy mitombontsoa ho an'ny entreprise ihany fa ny tombontsoa ahafahana iraisana. Ohatra hoe ny any amin'ny tatsaha manomboka any amin'ny tatsaha mba misy mividy a ny vokatry ny tatsaha amin'ny vidiny tokony ho izy ary manodina izany zany. De zay le hoe lalam-barotra tsy eto Madagasikara ny tediavina fa tia anirana ny Madagasikara ka hatrany velany zany eo anatin'izy mba ho lanto koa le vokatry le tatsaha le vokarin'le tatsaha mba hanana fidiram-bola tokony ho izy ny tatsaha satria ny tatsaha eto amintsika raha mandinika tatsaha mamokatra nefany a izy de tsy miova mihitsy ny fiainana satria fidin'ny olona mifandraraha hafa mividy mora loatra ny vokatry ny tatsaha. De ao anatin'izay a ao anatin'le hoe fandionana de mba fanomezana asa ho andreo mpiraitandrazana amin'izay farany vita zany. Ny torohevitra ho an'ny tanora ao anatin'izay aloha ampanetsetena tsy hoe zay efa lafatra be a mbola mikaroka lalana mba fanamandroso kokoa fa ny torohevitra ho an'ny tanora mamporisika ny tanora zay te handraraha tonga dia hanomboka na izao arany atombohian'izay kely eo ampelatananao fa aza miandry vola eny amin'ny dadany sineny a na any amin'ny banky na ohatran'izany a fa miainga avy any aminao sady hafa koa nge le hoe ty zany tamin'ny herinteny ty mba hoe tamin'ny ezaka zany tiako tenenina tamin'ny ezaka natao. De ao anatin'izay nefany a tsy maintsy misy ny olana de misy koa nefa vaholana eo akaikin'le izy a zany hoe tsy mora kivy zany a de mila manana finiavana, mila mikaroka lalana foana. De rehefa mahavita zavatra ianao a de mba miezaka kokoa hoe inona ny mba hanatsara kokoa an'le izy a rapitso. Ia.